Ry havana malala ao amin'ny Tompo, aoka hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Velom-piderana anao izay reo noho ny amin'ity andro alakamisy 24 martsa 2022 ity dia anomezanao anay indray ny mofonaina sahaza anay anio. Dia mitenena ianao araka ny fombanao fa vonjeny izay mpanomponao amin'ny anaranao Jesoa, ilay teny tonga nofo nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ny Jeremia toko faha-23 andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-24 no anjara mofonaina ho antsika amin'ity alakamisy 24 martsa 2022 ity. Amin'ny anaran'i Jesoa, ny amin'ireo mpaminany, motsamotsana ato anatiko ny foko, mangozohozo ny taolako rehetra, Toy ny olona mamo aho, ary toy ny lehilahy leon-divay noho ny amin'i Jehovah sy ny teny masina, fa feno mpijangajanga ny tany, ary noho ny ozona no isaonan'ny tany, efa maina ny kijana an'anefitra, ary efa ratsy ny fanaon'ny olona, sady tsy fahamarinana no heriny. Fa na mpaminany na mpisorona dia samy mpihatsaravelatsihy avokoa, na dia tao an-tranoko aza dia mbola hitako ihany ny haratsiany, hoy Jehovah. Koa dia toy ny lala-malama amin'ny haizim-pito ny lalana, hamonjina izy ka dia ho potraka ao, fa hahatonga loza aminy Aho amin'ny taona hamaliana azy, hoy Jehovah. Ary tamin'ny mpaminany Samaria no nahitako zavatra maloiloy, naminany tamin'i Bala izy ka nampivily ny Israely olona. Ary tamin'ny mpaminany Jerosalema koa no nahitako zavatra mahatsiravina, mijangajanga sy mandeha araka ny lainga izy, sady mampahery ny tanan'ny mpanao ratsy, Ka samy tsy miala amin'ny faharatsiany, eny izy rehetra dia tonga tahaka an'i Sodoma raha amiko, ary ny mponina ao dia tonga tahaka an'i Gomora. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro ny amin'ireo mpaminany ireo, Nilofanako zava-mahafaty izy, tsy hampisotroako rano mangidy, satria avy tamin'ny mpaminanin'i Jerosalema ny voan'ny faharatsiana ho amin'ny tany rehetra. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Aza mihaino ny tenin'ny mpaminany izay maminany aminareo, fa manadala anareo ireo, ny fahitana avy ao am-pony ihany no lazainy, fa tsy izay aloaky ny vavanareo. Milaza mandrakariva amin'izay manamavo ahy izy hoe, Jehovah nanao hoe hahita fiadanana ianareo, amin'izay rehetra mandeha araka ny zoton'ny fony hoe, Tsisy loza hanjo anareo. Fa iza moa no efa isan'ny mpihevitra teo amin'i Jehovah ka nahita sy nandre ny teniny? Iza no nanongilana ny sofiny taminy ka nihaino ny teniny? Eny, tadio ny Jehovah. Mivoaka fahatezerana sy tadio mitambonimbolona koa miantota amin'ny lohan'ny ratsy fanahy ny fahatezeran'i Jehovah tsy ho afaka, ambara-panefiny sy ambara-panatanterahany ny hevitry ny fony. Mbola ho fantatrareo maromaro izany anaparany, tsy naniriko ireo mpaminany ireo aho, kanefa nitoditody any izy, tsy niteny taminy aho, kanefa naminany ihany izy, fa raha isan'ny mpihevitra teo amiko izy, dia ho nitory ny teniko tamin'ny oloko izy, ka namerina azy hiala amin'ny lalany ratsy sy tamin'ny faharatsiany nataony. Moa Andriamanitra ety akaiky ihany va aho, hoy Jehovah, fa Andriamanitra any lavitra any koa? Moa misy olona mahafy tena eo amin'ny fierena va, ka tsy ho hitako, hoy Jehovah, tsy manerana ny lanitra sy ny tany va aho, hoy Jehovah? Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ny andininy faha-9 ka hatramin'ny faha-18 dia fitanisana ny faharatsian'i Samaria sy Jerosalema. Samaria dia namoaka ireo mpaminany Bala izay nampivilin'i Israely olon'Andriamanitra. Jerosalema indray dia nivoahan'ny nivoaka tao aminy ny faharatsiana mameno ny tany rehetra, andininy faha-15 tapany farany. Eo anatrehan'izany rehetra izany, dia toy ny tadio ny fahatezeran'i Jehovah ka nietota namely ny lohan'ny ratsy fanahy. Ny fahatezeran'i Jehovah dia tsy ho afaka mihitsy ambara-pahatanterahany amin'ny hevitry ny fony amin'ny olona tsirairay avy. Eto dia tsy ao Jerosalema na any Samaria ihany no miseho izany fahatezeran'Andriamanitra izany, fa amin'ny olona rehetra koa izay tia manao ny ratsy sy tsy tia manao ny sitrapon'Andriamanitra. Moa misy olona mafy tena eo amin'ny fiereny va ka tsy hitako, hoy Jehovah? Tsy manerana ny lanitra sy ny tany va aho, Jehovah? Hitan'Andriamanitra avokoa izay miseho rehetra ety ambany masoandro sy izay ao am-pon'ny olona tsirairay avy, satria Andriamanitra no ary ny von'olona sy ny fon'olona. Koa moa misy zavatra miafina ao anatrehany? Tsia! Fantany avokoa, satria Andriamanitra manerana ny toerana rehetra sy ny mahatratra ny fotoana rehetra Izy. Koa amin'ity andro anio ity ry havana, tapaho ny hevitrao aho, aoka ianao aho hiverina amin'i Jehovah, ka hiala amin'ny lalan-dratsinao, sy hahafoy ny faharatsianao, fa raha izany no nataonao aho, dia tanteraka amintsika ny tantara faharoa toko fahafito andininy faha-14 hoe, Raha ny oloko izay nantsoina amin'ny anarako no avy hanetry tena ka hivavaka amiko ka hiala amin'ny ratsy fanaony aho, dia heno any an-danitra aho ka hanasitrana ny taniny. Tantara faharoa toko fahafito andininy faha-14, deux sept faha-quatorze. Izany no antso antsoin'Andriamanitra amiko sy aminao izay manan-tsofina eto mihaino. Aoka isika hanaiky hino ny tenin'ny Tompo ka hitady ny tavany ary hiala amin'ny ratsy fanaontsika dia hanasitrana antsika Izy ary hanafaka antsika amin'izao fahafatesana lehibe izao satria moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra va? Hain'Andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra satria hoy Jesoa raha ny zanako no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa manana izany teninao izany ianao aho. Mampiseho sy sahy manambara ny faratsinay aho sy ny zavatra tsy mety ataonay. Iza anefa no hanafaka anay amin'izany tena amin'ny faharatsiana sy hahatonga ny fandozana tsy hiatrana aminay izany? Tsy misy afa-tsy Ianao Jeso, Ilay tia ny mpanota ary tsy mamela ny mpanota ho very. Vonjeo izay Tompo ô, fa tsy voa mahavonjy tena. Aoka Ianao hanafaka anay ka hahatanteraka ny Teninao hoe, Raha ny Zanako nahafaka anareo Aho, dia ho afaka tokoa ianareo. Dia sahanay indray ny ahy hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, homasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omenay anie ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izao. Ary ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo amin'i Kristy Jesoa. Matoky izay niantso anareo Aho, sady Izy ihany no hanefa izany, aoka isika hanetry tena ka hiala amin'ny ratsy fanaontsika, dia hanasitrana antsika ny Tompo ary hamela dia hamela ny helotsika Izy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.